Alu vous présente ABC 12h45. Alu, Mouras Matiz. Atolotran'izay ny arabatoko lasy tompoko vavy tonga soa ihany koa ato anatin'ny fotoanany fampalalamba voatontra eto amin'ny fahita lavitra ABC manasanao ampanajana sy ampitiavana ary tsy zaraka aminay hatramin'ny farany. Ny sehatry ny fanatanjahantena tafiditra ao anatin'ny vondrona G i Madagasikara taoriany ny akitsapaka natao omaly firenena iray isam-bondrona no tafiakatra isolotenany Afrika amin'ny fifanitsanana andraisana anjara amin'ny ilalao hiadiana ho tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja baolina kitra izay ary ao anatin'ny tsy fanadihadiana ity ireo ekipa mifaninana ao amin'ny barea ao anatin'izay lalao izay Afonsy Akotomanga mitatsiana Tsipriany. Repubblika Demokratika ny Congo, Benin, Tanzanie no miaraka vondrona amin'ny Madagasikara ao anatin'ny vondrona J. Efa nifandona tamin'ny Madagasikara avokoa ireo. Raha ny RDC izao dia nahitsa ny barea tamin'ny lalao ampavalindalana tamin'ny kanina farany teo. Tamin'ny 5 sy 2 arivo no nifandona farany tamin'ny Madagasikara i Tanzanie izay nahaza ho tsika fandresena rono ohatra. I Benin kosa dia nifandona tamintsika tamin'ny dingana voalohany amin'ny fifanitsanana tamin'ny Coupe du Monde tamin'ny 6 arivo. Tamin'ny lalao mandroso teo Mahamasina nanao sahala ny ekipa roa, ny lalao miverina kosa izay nahazahoana 3-2 tany amin'ny taniny ka nahararaka antsika. Manomboka amin'ny oktobra 20-20 izao ny fifanitsanana ka hatramin'ny 20-20. Manomboka ny novambra 20-20 kosa ireo ekipa folona andresy dia hiatrika lalao mandroso sy miverina ka ny 5 tamin'izany no misolotena ny kontinanta afrikana any Qatar amin'ny 20-20. Mbola andrasana kosa araka izany ny tetiandro amin'n'ity. Vaovao momba ny toetry ny andro, tsy mbola namelona takaitra goavana teto andrenivohitra aloha hatreto izay rotsakorana mitona andritry ny anjo vitsivitsy izay. Na izany aza nanamafy ny fanerana ireo mponina amin'ny toerana mampididoza hiala amin'ny toeram-ponena ny tompona andraikitry ny fokontany. Isan'izany ny eny ambaninampamarinana sy Manjakamiadana mbola mitohy mandritry ny andro tsy voafetra ny rotsakorana araka ny vinavinana avy amin'ny sampana mpamatatry ny mety toetry ny andro tokony iomana amin'izay ny rehetra Chasselle Lanjara feny sy Rovana Andriamiaison. Namafisina ny filazana fanairana roponina eny amin'ny toerana tahorana amin'ny fianjerana vato na fiotsahan-tany amin'izao fotoan'ny rotsakorana izao. Ho an'ny fokontanina ambanina mpamarinana manokana, tsy misy famindrana olona faobe tony tamin'ny taondasa mbola natao hatreto. Nalefa mialoha ny fanentanana ny mponina iomana ho amin'ny loza mety iseho tampoka raha nambarany tompony andraikitry ny fokontany. Izany loza tsy mampiomana, tsy mampilaza fa tsy maintsy mifonina mandrakariva zany. Dia efa misy foana zany aloha hatramin'izao ny fanentanana ny mponina amin'ny toerana izay anatin'ny faritra tena misy ny faritra tsy azo itovirany, ataontsika hoe zaonin'ny loza. Dia efa misy fivoriana foana zany izay miaraka amin'ny préfet de police n'Antananarivo PNCRC. Makasika ny tsy mijanona andro amin'ny alina mameny torohevitra rehetrarehetra zao ny toromarika zao ny torohevitra hatramin'ny fananganana komity zany efa tafatra anatiny izany daholo. Ny vondrotaitra raha sanatriaka mitsanga ny loza ny araka ny fivoriana araka tamin'ny bensiny zany dia hoe ny zero mba hoe tsisy loza itranga zany raha sanatriaka misy ara ny dega. Toy izay ihany koa andro mponina ao amin'ny faritra tsy moatsinana ny fokontany Manjakamiadana izay efa nahitana ny saina mena nanomboka ny fiandohan'ny rotsakorana. Miaina toy ny fiainany andavanandro ihany ny mponina. Manatsafidy kosa izy ireo na hijanona ao amin'ny trano fonenany amin'ny alina na amonjy fianakaviana na mankiny amin'ny biraony fokontany. Olona 50 eo eo raha be indrindra no raisiny biraony fokontany Manjakamiadana isak'alina mba hisoroana ny loza mety hitranga tampoka. Efa miezaka ihany zany izahay mampitandrina ny olona hoe rehefa misy zavatra tena atahorana dia aleo tonga dia miala. Dia ny fokontany moa izany efa ato ny sita voalohany andraisanay andreo olona ireo.
dia alefa makatir sareo mandrapia zahona ni tante vany amin'ny BNGRC raha sanatrika tena hoe tsy maintsy atao ny fanalana an'ilay olona sasatsasany satria tsy omby atao amin'ny fokontany daholy. Mbola mitony ireo tsakorana araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampanampamantatra ny toetry ny andro. Vinavinaina hiditra amin'ny faritra Mielaky ilay andian-drahona na Rahimaso. Mbola ambany dia ambany kosa ny fepetra amin'ny mety ivadian'ny Orivodoza. Na izany aza, hitondra ireo tsakorana betsaka hatrany tsy tafio-drivotra amin'ny faritra sasany izy io. Amafisina arak'izany ny fanairana mba hialan'ny roponina amin'ny toerana mampididoza aingana amin'ny toeram-ponenany. Ankoatr'izay, ahery ihany koa ny onjan-dranomasina amin'iny faritra andrefanosy iny ka tokony hitandrina ireo monina morontsiraka na mpiantsehatra an-dranomasina mihitsy. Fa toy ny izay vaovao momba ny toetr'andro izay hatrany lasibatra amin'ny fiakaran'ny rano ny amin'ny faritra Boeny amin'izao fotoana izao ho an'ny Majanga renivohitra manokana 700 mahery eo ny isan'ireo trabona raha nitatitra avy amin'ny BNGRC any toerana Omaly 100 trano tsy azonenana noho ny fiakaran-drano be loatra tsy ny ao Majanga renivohitra ihany fa distrika maromaro any amin'ny faritra Boeny no miaina ao anatiny itondra drano ankehitriny indro ary ny fanazavana fanampiny etiny tompona andraikitry ny BNGRC any amin'ny faritra Boeny iny. Efa misy ireo trabona izay nifindra toerana ao amin'ny ecole EPP Fiofio izay matatra 6,700 ary eo amin'ny tokantrano 5,700 eo zareo. Misy vianta 250 moa ary bevoka 240 zaza latsaky ny 5 taona 270. Tsara marihana nefany fa par précaution mialatsiny amin'ilay teny vahiny izay no nafatonga ireo trabona ireo izay ny finda izay nakatai amin'ny site d'hébergement satria natahorana ho avy ny orana ny alina satria ny maliariva dia efa nitsara efa nidina ny rano zany de izay nafatonga ireo trabona ireo. Raha mikasika ny Mahajanga faharoa indray ny resahana dia hita tokoa fa tena dobo tanteraka Mahajamba fokontany sivy ao anatin'ny raika amin'ny folo no tobony rano tanteraka aty Ambalana ny rano ary eo amin'ny olona 5 sy 200 sy 6000 no traboina tokantrano 250 sy 500 moa zany ary potika tanteraka amin'ny fambolena any amin'ny 70 isan-jato. Raha mikasika ny distrika ny Ambatoboeny indray isika dia dobo raha ny commune maro Madirovaly no resahana dia noho ny fiakaran'ny ranony saropitsana dia dobo ny Madirovaly iray manontolo noho ny orana mikija koa ao sy tampoka zany dia betsaka ny trano izay rava pasitra izay moa dia avy amin'ny chef distrika ny Ambatoboeny. Mikasika ny distrika Marovao indray dia betsaka ny toerana iva izay efa ao anatin'ny rano tanteraka anisan'izany ny tokontany Morafeno ao commune rurale anosy malain'ny olona efa tena dobo tanteraka ny tanàna ary noho ny fiakaran'ny rano betsiboka. Efa manao izay azony atao moa tokony andraikitra ny toerana izay taretin'ny lehiben'ny distrikta mamindra ireo olona hiala amin'ireo toerana iva eo. Efa nampiasa koa izany ny fitaovana izay nomeny BNGRC dia ny lakam-by izany anankiroa. Misy koa moa fitaovana avy amin'ny projet Mahalomba misy lakana kanefany tsy ampy izay dia miara-miasa amin'ny tompona andraikitry ny toerana izay manana sambo ahafahana mampita ireo olona ireo izany ny lehiben'ny distrikta amin'ny ora itenena antsika izao. Ny distrikta anankiroa dia mitsindry sy Soalala. Ny Soalala moa izany tsy azo antso moa izany ireo distrikta roa ireo noho ny toetr'andro ratsy kanefa na izany ary ny vokatra ny vaovao voaray Omaly dia hita fa mikida ny orana any toerana ary efa manomboka miakatra ny rano. Tahina point focal BNGRC Boeno mampita ny afatra zao. Fanaon'ny rotsakorana tsy mijanona dia tapaka ny fifamovozana amin'ireto lalam-pirenena ireto araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana sy ny asavavety. RN13 eo amin'ny PK 114 Betroka izay misy ny fiotsahan'ny lalana lehibe sy ny lalana Vonjimaika. RN4 eo amin'ny PK 480 Befotona Ankarafantsika izay nahitana fiotsahan'ny fasika eo ambonin'ny arabe. RN6 eo amin'ny PK 525 izay nisy fiotsahan'ny fantsona lehibe tao ambanin'ny lalana. Efa misy ny fidinana hifotiny sy nataon'ny tompona andraikitra teo anivon'ny ministera ny fanjarianany tany ny toeram-ponenana sy ny asavavety.
vavety ametrahana aingana lalana vonjomaika vaovao manainga antsika rehetra mampiasa loha lalam-pirenena ireo mba hitandrina sy anaraka ny toromarika eny antoerana raha ny fampitam-baovao hatrany. Eo amin'ny sehatry ny sosialy ny hotsaka ny fefiloha eo amin'ny faritra misy ny toby fampiakaran-drano eo asisaony noho ny oramikija raha ny fampitam-baovao avy amin'ny jirama misy tsy fahatombanana araka izany famadina rano amin'ny toerana maromaro eto andrenivohitra noho ny fahasimbana fantsona lasipatra amin'izany any amin'ny faritra tsimona Antananarivo izay vatsin'ny toby mpamokarana ao Ankady Vorobe efa tonga eny toerana ny teknisianina avy amin'ny jirama vinafinaina aharitra hatramin'ny ny olana ny asa fanambarana azo antenaina fa iverina amin'ny laonin'ny famatsiana rano amin'ireo toerana lasipatra raha ny fampitam-baovao avy amin'ny jirama izay. Eo amin'ny sehatry ny toekarena taorin'ny resaka panier garni namorona ady efitra indray ilay resaka fitrandrahana tany mirefy eninalina hektara any Bamangoky any amin'ny faritra tsimo andrefana tsy mazava ny fifanarahana ho ny mpanara-baovao mifanandrify amin'izay namoaka fampafantarina ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono fa misy ny fifanaovan-tsinoi amin'ny mpiara-miombona antoka ilay antsoina hoe memorandum of understanding na fifanekena fifanarahana misy lasitra misy ny nanaitra ny mpanara-baovao momba ny hoe ny vahiny ve no amboly ny varitsika ho antsika eo ihany koa ny hoe mifanipaka ilay hoe ho aondrana sa tsy ilay vokatra ary ny fantaniana farany dia ny hoe fitrandrahana tany mirefy eninalina hektara inona no lalàna mamaritra ilay fifanarahana jasaila anjarafeny sorovan'andriamiakiso no mitatitra an'izay. Toy izao ny fampafantarana navoaka ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ofisialy Andry Vitsilasa izay. Tany mirefy eninalina hektara any Bamangoky atsimo andrefana no ampindramina ny vondrona orinasa Elite Agro LLC izay manana ny foibeny any Abu Dhabi any Emirates Arabes Unis. Voalaza izay ambony fa fiaramiasa ary natao tsoniny fifanekena fiaramiasa lasitra na ny Memorandum of Understanding. Ety ambany nefa misy ny fampindramana ny tany ny orinasa no amboly ampiasa fitaovana sy ampiasa olona amboly ny vary katsaka varimbazaha soja kabaro ary ny voanjo momba io ihany koa dia mizara roa ny fanazavan'ny ministera satria nambarany fa misy ny fiantohana ny tsena anatiny no misy ny fanondranana to mifanohitra amin'izany anefa ny fanazavana ny entin'ny filoham-pirenena nandritry ny fionany tamin'ny mpanao gazety omaly mazava tsara anatiny izy io fa amin'ny anaran'ny Etat malagasy fa partenariat no atao zareo manana ny fahaiza-manao izy mitondra ny materiela ary ny zavatra nataoko dia hoe ao anatiny alohan'ny farantaona dia fambahita ny vokatra zay zany ilay zavatra mitranga sy atao anatiny io a mazava ho azy fa tsisy tsony de visy voka fa telopolo taona ny fanarahana ao anatin'ireny sara ny vokatra zay vokariny eo za misy ny exigeny io tsy exportenareo fa aleo aloha ny malagasy ny hihinana ary amin'ny vidiny mirary. Telopolo taona no hofaharetan'ny fiaraha-miasa raha ny fanazavan'ny filohan'ny repoblika ary nao mafisy nyity fampafantarana nataon'ny ministera ty fa andrina mandritra ny heritaona no hotontosaina. Ny fanontaniana mipetraka amin'ny mpanara-baovao dia nivotoatin'ny fifanarahana natao momba ity fampindramana tany mirefy enina lay hektara ity toy ny resaka faritra ara-toekarena manokana ve ny lalàna mifehy azy sa lalàn'ny fifanarahan'ny fanjakana amin'ny tsy miankina na lay antsoina hoe 3P. Fa vaovao mifandraika amin'ilay resaka famokarana teo izay hatrany dia fararanony eny Ambotrimanjaka amin'izao fotoana izao tsara ny vokabary tamin'ny etirany nambaran'ireo mpamboly tany antoerana ankoatra ny fahaleovantena ara-tsakafo miantoka fandaniana be eo amin'ny fiainan'ireo mpamboly ihany koa ny vokabary mitaitaina anefa izy ireo amin'izao fotoana izao amin'ny fanotorana ny tanimbary noho ilay tetikasany fitondram-panjakana Jasel Anjarafeno hatrany sy Rovin'Andriamiakiso no mitatitra ny antsibirian'izay vaovao izay. Tsara lavitra raha ampitahina amin'ny isan-taona ny vokabary eny amin'ny lemaka Ambotrimanjaka amin'izao fotoana samy nanam-pirofo izay avokoa ireo mpamboly vary ny resaka taminay tena nanao be mihitsy tena nanao be sy takany hatramin'izay na dia hoe somary maimaina raha nanetsana anazy satria kiraikiraiky kely
nanetsana anazy amin'ny rano. Le rano izany tsy dia anina loatra amin'ilay barazy ka vita ihany ilay barazy dia ara-potoana. Tena nandeha mihitsiny raha mihoatra ny endry zareo tatsy avaratra, tena niazakazaka mihitsy nyvarinay tato sady vokatra hitanareo ireny. Ohatrany hoe ketsany efatra, ketsandimy mihoatra izany fa tsy manana amin'ny hektara rehefa ohatra izany ny anay hoe raha ketsa telo ihany izao a mahazo dimy kitapo mena sisina na enina kitapo dia vokatra izay aminay. Miaraka ny toetra andro izany dia lasa loza ny fanetsana tamin'ity. Dia araka ny fanetsana lasa loza izany a dia vokatra kokoa ny vokabary raha vao ara-potoana ny fanetsana. Iny izany raha vao eny amin'ny tambary eny dia hitanao ny salombary hoe io nge ny lamaka be teo e. Tena tsy nazaka ny voany mihitsy dia izao hitanareo izao. Tsy miantoka sakafo ihany izy ny vokabary eto fa mahavita ny filana eo amin'ny fiainana ankapobeny mihitsy ho an'ireo mpamboly sasany. Fifaliana ho azy ireo arak'izany ny taona ziana toy izao. Vita fianarana tena navita ny fianarana rehetrarehetra fa ty vary ity ny tena natafitahako ny fianarana satria ny antony a izay mipetraka eny ambony dasy dia rehefa tonga ohatra izao ny fararano azy dia amidy ilay vary dia alony ako rasy tombatsomba hoe mpa mampianajanaka any amin'ny ecole française dia hoe isam-bolana vao aloa ny ecole azy fa tonga dia aloa telo mena da tonga dia aloa ray taona. Falisahirana ihany anefa ireo mpamboly vary eny amin'ny lemaka Ambotrimanjaka no nify sy nyilay tetikasa tana masoandro. Efa nanamafy tokoa ny filoham-pirenena any Rajoelina Omaly fa tsy maintsy tanterahina io tetikasa io ary eny Ambotrimanjaka no hanomboka ny fanamboarana. Tsy anakatra amin'ny faran'ny fanotorana ny tanimbarina anefa ireo mpamboly ireo raha ny nambarany. Mbola baraingo tanteraka araka izany ny mety hitranga atoato mialohan'ny tena anomboan'ilay tetikasa tana masoandro eny Ambotrimanjaka. Eo amin'izay sehatry ny toekarena izay atrandry manodidina ny enina faingoenina tapitrisa taon'ny isataona ny fitambaran'ny vokatra ondrana aty Madagasikara migadina ho amin'ny serana tsambony Toamasina. Toy izao manaraka izao ny fitsinjaran'ny retina farana ireo araka ny tatitra avy amin'ny tompona andraikitra avy eo anivo ny serana tsambona ny spata Toamasina. Itsinjara toy izao ireo vokatra enina tapitrisa sy enina etsitaonina isataona migadona ao amin'ny seranantsambon'ny Toamasina. Roa faingo roa ambenimpolo tapitrisa taonina entana jifaina eny amin'ny mpanjara madinika sy ambongadiny toy ny vokatra fampiasa andavanandro na ireo ilaina arakaraka ny vanim-potoana toy ny kilalao fitafy sy ny sisa. Manodidina ny telonjato taonina isan'ora eo eo kosa ny varimbazana ble ary dimampolo amin'nyzato taonina isan'ora ny vovoka soja. Solika ny fito alina sy iray tapitrisa taonina amin'ireo entana afarana migadona eny amin'ny seranantsambon'ny Toamasina ireo. Ho amin'ny fanjifana fiarakodia manodidina ny dimanjato sivy arivo isa ny fiara migadona eny amin'ny seranantsambon'ny Toamasina hatrany isan-taona. Fiara vaovao ny ankamaroan'ireo misy any anefa ireo fiara efa niasa tany ivelany amidy eto Madagasikara. Miasandro manalina ny seranantsambo mandray ireo entana nafarana avy any ivelan'ireo raha araka ity fampitam-baovao avy amin'ny tompona andraikitra ity. Misy 5 isan'ora eo eo ny kontenera mitondra entana raisina izany hoe manodidina ny 5,000 sy roa hetsy kontenera amin'ny abeny antonony na larefesina amin'ny maridrefy EVP isan-taona. Enzany koa ny vadiantsika amin'ireo maresaka avy any ivelany tafakatra sivy hatreto ireo olana monina any raha toaka efajato ireo nahiditra hopitaly ao Shina noho ny firongatra iray tsy mikaretina korana koronavirus na sokajiana ho aretina tratra mahery vaika. Araka ny fantatra dia ao Ioanina avokoa noho nitrangany ny 5,100 ny fifindrany ilay tsy mikaretina. Isaraka izany ny fepetra horaisin'ny fanjakana sinosy ny OMS manoloana ity tranga ity mba tsy ho loza mitata ho an'ny fahasalambahoaka iraisan Pirenena izany. Fanadadino misarany France 24. Les scientifiques lui ont trouvé un nom de code 2019-nCoV. Lehilahy iray any Aostralia no ahina nitondra ilay tsy mikaretina koronavirus izay mitovy fambara amin'ny aretitratra mahery vaika. Tafiakatra sivy hatreto ireo namonin'ny aindra toka efajato no niditra hopitaly raha nitotanisa ofisialy navoaka ny manam-pahefana ao Shina. Nahetsika avokoa araka izany ireo mpisehatra ara-pahasalamana rehetra any an-toerana. Araka ny fantatra dia atao hohanina avokoa no nitrangany 5,100 ny fifindrany ilay tsy mikaretina izany hoe heverina fohibe no tsy mikaretino ny tananany hohanina.
efatra ambin'ny folo amin'ireo mpitsabo atreto noho ny finjanila tsimokaretina. Efa miparitaka amin'ny faritra hafa toa ny Pékin, Shanghai ilay tsimokaretina, tahaka izay ihany koa ireo firenena manakaiky an'i Chine, toa ny Japon, Thaïlande ary Korea Atsimo raha toa ka rainy tranga mampiahiahy any Aostralia. Hatramin'izao dia mbola tsy hita aloha ny fanafody na vaksiny fanefitra ity valana aretina ity mandraka androany. Nanambara ny andray fepetra amin'ny ovalana aretina io ny tompona andraikim-panjakana ao Chine sy ny OMS mba tsy holoza mitatao ho an'ny fahasalamam-bahoaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na tsia io tsimokaretina koronavirus io. Tany Etazonia mpandeha iray avy any hohanina no voamarina tena amin'ny seranam-piaramanidina fa mitondra io tsimokaretina io raha nanambara ny CDC na ireo mpanaramaso ny fahasalaman'ny olona miditra sy mivoaka ny seranam-piaramanidina any an-toerana omaly. Araka izany, dia maro amin'ireo firenena matanjaka no entitra amin'ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny olona avy any amin'ireo firenena voamarina fa mitondra io tsimokaretina koronavirus io amin'izao fotoana izao. Tao anatin'ny tambazotra Facebook fa irotsaka ho fidiana filoham-pirenena ao Kenya ny filoham-amerikanina teo aloha Barack Obama raha ny nambaran'ny pejy iray ao anatin'ny tambazotra serasera mpisatraiky. Tsy nisy ny fanambarana nataon'ny Barack Obama mahakasika izany ho ihany ity fanambarana ity. Raha ny fantatra dia efa tamin'ny 16 Jolay taona 2020 ity filoham-amerikanina teo aloha ity no tany Kenya farany. Araka ny fantatra mantsy dia tsy teraka tao Kenya i Barack Obama fa tao Etazonia, izany hoe olom-pirenena amerikanina na dia mizaka ny zom-pirenena kenyanina aza ny rainy. Raha ny didim-panjakana laharana 7/30 ao amin'ny lalàna mifehy ny fifidianana ao Kenya dia tsy mahazo mirotsaka ho filoham-pirenena ireo izay tsy teraka tao Kenya ary mila mampiseho karapanondrom-pirenena kenyanina sy pasipaoro kenyanina ireo izay irotsaka ho fidiana. Izay ihany koa no mamarana ny fotoanany fampilalam-bavoaka amin'ny tiatoandro ity. Mankasitraka anao feno tsy nisaraka aminay hatramin'ny farany velona tompoko. Alu vous présente ABC 12h45. Alu, Mourasse Matisse.